Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity alahady voalohan'ny volana Septambra ity. Ny Rhapsody ny Fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe ampiaro ireo fitsipika ambony ao amin'ny fanjakana. Ny teny fanokafana dia amin'ny Korinthiana 2:5-7 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa finoana no andehanantsika fa tsy fahitana. Rehefa nateraka indray ianao dia tsy naman'izao tontolo izao fa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy maintsy manana izany fahatongavan-tsaina izany isan'andro ianao, avy any ambony ianao. Ao amin'ny Jaona 7:20 andininy 4:40 ka hatramin'ny 9:40 Jesosy tompony atefa tamin'ny mpianany nilaza hoe tahaka tsy naman'izao tontolo izao. Noho izany eto amin'izao tontolo izao ianao fa tsy naman'izao tontolo izao. Eto amin'izao tontolo izao ianao fa tsy naman'izao tontolo izao. Nampiseho izany tamin'ny fomba mahafinaritra Jesosy Tompo rehefa nilaza ny tenany ho zanak'olona any an-danitra izy na dia eto tany hitavatana aza. Ary tsy nisy niakatra ho any an-danitra afa-tsy ilay nidina avy tany an-danitra dia ny zanak'olona izay any an-danitra. Hitantsika izany ten'Andriamanitra izany ao amin'ny Jaona 7:17. Miaina amin'ireo fitsipiky ny fanjakan'ny lanitra izy, na dia mitoetra ety amin'ny olona aza ary nandresy tamin'ny zavatra rehetra. Amin'ny maha-kristianina anao dia tokony mandeha amin'ity fiainana eto tany ity ianao, tarihin'ireo fitsipika ara-panahy sy ny soatoavina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Izany fahatongavan-tsaina mikasika ny fanjakana izany dia manome hery anao hiaina araka ny fomba fijery avy any an-danitra na dia eto tany aza. Ny marina raha vakinao ny andinin'ny fanokafana dia mampiseho fa ny fiainanao dia avy ao anaty no mivoaka, avy ao amin'ny fanahinao ary ny lanitra dia ao amin'ny fanahinao. Satria hoy ny Baiboly ao amin'ny mpitoro-teny 7:20 ny mandrakizay dia efa nataony tao am-pon'ny olona. Miaina avy any an-danitra. Izany fahatongavan-tsaina izany dia hisy fiantraikany amin'ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao. Anisan'izany ny fahasalamanao. Tena zava-dehibe izany satria indraindray misy ireo manontany tena hoe nahoana no misy kristiana mahatoky sy manana fanokana tena kanefa mijaly mafy hiaran-doza. Misy aza marary ary maty ao anatin'ny aretina mihitsy. Ny tokony ho takatrao dia tsy valisoa amin'ny fanompona an'Andriamanitra ny fahasalamana. Tsy nampanantenan'izany ny Baiboly fa ny valisoa ny fanomponao amin'ny pahatokiana dia omena anao any an-danitra. Rehefa tonga any isika dia any vao ambara ny valisoantsika tamin'ny fanompona ary hiverina hifaly amin'izany any amin'ilay tany vaovao isika. Na izany aza eto tany ianao dia anjaranao ny mampiatra ireo fitsipiky ny fanjakan'Andriamanitra. Ampiasao ny tenin'Andriamanitra. Mila miaina ilay fiainana ambony ary mila miazona ny vatanao ho salama mandrakariva ianao. Noho izany aoka ny fifatoanao ho amin'ny teny. Ambarao mandrakariva ny teny. Ambarao mandrakariva ny teny. Aoka ianao mpakatoa ny teny ary aza manaika handeha amin'ny fahatsapana. Aleluia, aleluia. Zao dia misy vavaka izay anasako anao izay teny dia ianao amerin'izany amin'ny fonao rehetra. Ray malalo misaotra anao noho ny tombontsoa hiaina araka ny teninao sy ampiatra ireo fitsipiky ny fanjakana. Ambarako fa mandeha amin'ny finoanao fa tsy izay hitan'ny masoko. Miazona izany fahatongavan-tsaina